Dia faly miarabanao indray amin'ity andron'ny Talata 22 ny volana Aprily ity, ary faly manona ny fiadanan'ny Tompo ho an'ny tsirairay avy. Androany raintsika dia andre ny rapsodian'ny fahamarinana izay ampitondraina ny lohateny hoe minoa ary mihetseha. Ny tenin'Andriamanitra hitantsika ao amin'ny Marka 7:17 dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy Jesosy taminy: hainao hoe ny zavatra rehetra dia hainy mino. Ny Baiboliny dia mitantara amintsika ny amin'ilay jambaroalahy nanantona an'i Jesosy, ny antsoantso hoe mamindrafo aminay ry zanaky Davida. Hitantsika izany ao amin'ny Matteo 7:17. Tsy namaly azy ireo avy hatrany anefa Jesosy, fa niandry mandra-panarahan'izy ireo azy tany an-trano. Dia hoy ny Tompo taminy: mino va ianareo fa mahay manao izany aho? Namaly izy ireo hoe: eny Tompoko. Ary voarakitra ao amin'ny Baiboly fa dia nanendry ny masony izy ka nanao hoe: tongava aminareo araka ny finoanareo, dia nahiratra ny masony. Hitantsika izany ao amin'ny Matteo 7:17. Mario ny fanontaniany tamin'ireo jambaroalahy: mino va ianareo fa mahay manao izany aho? Niankina tamin'ny finoan'izy ireo ny fahasitranany. Toy izany koa ny ao amin'ny Matteo, ao amin'ny Marka 7:9-17 dia nisy lehilahy iray nitondra ny zanany lahy teo amin'i Jesosy mba hositraniny, nanao hoe: ary niteny tamin'ny mpianatra aho mba hamoaka izany fa tsy hainy. Niangavy ilay lehilahy, fa raha mba misy hainao dia mamindrafo aminay ka vonjeo izahay. Namaly ny mpampianatra: hainao hoe ny zavatra rehetra hainy mino? Ilay lehilahy nihevitra fa Jesosy tanteraka ny andraikitra, saingy nasehon'i Jesosy taminy fa miankina amin'ny finoany izany. Namaly ilay lehilahy hoe: Tompo, mino aho, vonjeo aho mba ho afaka amin'ny tsy finoko. Hitantsika izany ao amin'ny Marka 7:14. Na dia teo aza izany fifangaroan'ny finoana sy ny fisalasalana izany, dia namindrafo taminy Tompo ka nanasitrana ny zanany lahy. Dia niteny mafy ny fanahy maloto izy, ka nanao taminy hoe: ry fanahy mohana sy marenina, izaho mandidy anao, mivoaha aminy ka aza miditra ao anatiny intsony. Hitantsika ao amin'ny Marka 7:15. Andriamanitra dia vonona mandrakariva hanao zavatra ho anao. Ny takena dia ny finoanao. Tsy ampy ny mino tsotra fotsiny, tsy maintsy mihetsika araka izay finoana izay inoanao ianao. Miresaha araka izay inoanao, misaina araka izay inoanao. Raha tsy misaina araka izay inoanao ianao dia tsy hiteny tahaka izany. Ary raha tsy miteny araka izay inoanao dia tsy hihetsika araka izany. Ny tenin'Andriamanitra dia manavao ny sainao sy manampy anao